Toy izao indray ny vinan'ny toetry ny andro any an-dranomasina, ny alahady 31 desambra 2023 hatramin'ny alatsinainy voalohan'ny volana janoary taona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Raha tazantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia misy an'io faritra andro ratsy io ao amin'ny lakandranon'i Mozambika izay ahiana ny mety hivadihany ho rivodoza ho amin'ny rahampitso alahady 31 desambra alina na ny alatsinainy voalohan'ny volana janoary taona 2024. Entanina ny mpiandriaka amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana mba hitandrina mafy na tsy hivoaka hiandriaka intsony aloha satria mahery be ny oram-baratra any amin'iny faritra iny ka mety hanonja be na hahery ny ranomasina amin'ny ankapobeny. Araho atsakany sy andavany ihany koa ny toromarika omen'ny manam-pahefana eny ifotony hisorohana ny loza mety hiseho ary asaina ihany koa ny rehetra mba hanaraka akaiky ny fivoaran'ity faritra andro ratsy ity ka hanaraka hatrany ny vaovao ofisialy avoakan'ny Météo Madagasikara. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Hanorana tandrifin-drahona mahalana, ho avy avaratra amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny iray metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina any avaratr'i Toamasina ka ho 4.6 hatramin'ny 1.1 metatra ny haavon'ny onja. An'onja be any an-kafa ka manodidina eo amin'ny 1.3 hatramin'ny 2 metatra ny haavon'ny onja. Mahanoro hatrany Taolagnaro. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. An'onja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny 2 metatra, hanainga hatramin'ny 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra any atsimon'i Vangaindrano. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 metatra sasany hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Hanorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Mety hisy tafiotra rehefa ao anaty oram-baratra. An'onja be na hahery ny ranomasina, avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Hisy alin-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. An'oram-baratra, mety ho betsaka indraindray. Ho avy avaratra ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray. Hisy tafiotra ao anaty oram-baratra. Adim-panonjana an'onja be ny ranomasina, hahery be rehefa ao anaty oram-baratra. Ny haavon'ny onja, iray hatramin'ny 2 metatra, hahery rehefa ao anaty oram-baratra ka ho 2 metatra sasany ny haavon'ny onja. Tanjona vilan'andro, hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja 4.3 hatramin'ny 4.8 metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Hanorana tandrifin-drahona vitsy, hiovaova ny fitsoky ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony amin'ny ankapobeny ny ranomasina, avy ny onja ho latsaky ny atsasa-metatra.